Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ny fampatsahivantsika amin'ity androany ity dia mahakasika ny olombelona rehetra miaina eto ambony tany. Ny teny ireo manampahaizana manao hoe aza zatra manao ireto zavatra anankitelo reto ianao. Voalohany amin'izany, ny manambela afo mirehitra ao anatin'ny tokantranonao, indrindra ny afo izay misy lelany na misy lelafo, ary indrindra ihany koa amin'ny alina. Satria nahoana? Voalohany dia fiarovana ny tokantranonao mba tsy ho may, fa ny tena ara-panahy kosa dia tadidio fa ny toerana misy afo dia tsy alany devoly. Satria ny devoly dia namboarina Zanahary avy amin'ny afo, ka raha vao mahita afo izy dia mivorivory eo avokoa izy ireo ary mipetraka eo amin'ny toerana izay misy an'izany afo izany. Ka raha ao ny tokantranonao misy afo mirehitra foana indrindra amin'ny alina, dia hovorian'ny devoly ao anatin'ny tokantranonao, ka tsy alao mihitsy izy ireo amin'izay fotoana izay. Ny faharoa, aza zatra ianao mamela ny vavahady na varavarany toaletinao misokatra, indrindra isika izay manana toalety ao anatin'ny trano. Satria ny toalety dia tranon'ireo devoly, ka raha vao misokatra izany dia miditra sy mivoaka ao izy ireo, mivezivezy ao anatin'ny tranonao. Ka raha mivezivezy ao anatin'ny tranonao izy ireo, dia lasa trano feno devoly izany tranonao izany, ka aoka akatoka ao avy hatrany izany toalety izany. Ny fahatelo, fadio ny mametraka sakafo na vilia na vilany na vera tsy misarona, indrindra amin'ny alina. Satria nahoana? Satria teneny ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam, isan'ny taona ozy izy dia misy alina iray ilatsahany izany aretina zany avy any an-danitra, ka mandeha izy rehefa tonga aty ambony tany, ao amina vilia na vilany tsy misarona no ifaharany, no ilatsahany. Ka raha mifomaraina ianao mihinana ireny zavatra ao anatin'ny vilia sy ny vilany ary vera tsy misarona ireny, dia izany aretina izany no mitsenanao amin'izay fotoana izay. Faharoa ihany koa, ny devoly dia mihinana sisa izay ao anatina vilany sy vilia tsy misarona ary ny rano na ao anaty vera tsy misarona. Ny devoly dia mihinana an'ireny ampitsakafo reny, ka raha avelanao tsy misarona izy reny, dia mihinana izy amin'ny alina tonga amin'ny maraina mbola iverina ihinana ny sakafo iny na isotra ny rano iny ianao, dia tadidio fa nihinana sisan'izany devoly izany, ka aza gaga raha ohatra ka tratrany aretina tampoka na ihany koa azony zavatra hafahafa amin'izay fotoana izay. Ka raha lasana bavy ho antsika mpiaino, ho antsika mpanaraka nyty fandaharana kely ity, zavatra anankitelo io dia aza vela mahazo toerana eo aminao. Ny afo aza vela rehefa atory fa vonoy, ny toalety aza vela misokatra fa ivezivezeny devoly ao aminao, ary ihany koa ny zavatra tsy misarona na ny vilany na ny vilia na ny vera tsy misarona dia aza mihinana zavatra inonao rehefa tonga ny maraina, fa tsaratsara arinao izany zavatra izany, satria mety ny latsany aretina na ihany koa efa nohan'ny devoly ka sisan'ny devoly izy amin'izay fotoana zay. Zay no fampatsahivantsika tamin'ity androany ity, ka aboneo, partageo, ataovy j'aime ity video ity, fa mbola maro zavatra zay ho resantsika insha Allah eto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.